Fa ny skoza ny valandre saka ho an'ny mpanao gazety moho izahay notanterahany ny fikambanana Terre de Progrès Madagasikara tamin'ny titolakandro ity tetsy amin'ny hôtel Ibis tetsy Akorondrano. Vonaneo ho nifanahiny izy ireo amin'ny toizan'ny krizy moa izy ireo manontao anatin'izay valandre saka izay na dia eo ara ny fanatanterahana ny fifidianana raha ntsika avy hatrany kosa ny andinindininy izay entiny lova raha manantsoa. Manana nisy ny krizy mialoha sy aoriana ny fividianana filoham-pirenena ny fikambanana Terre de Progrès Madagasikara izay tarenan'Andriamatoa Rakotomanana Mano. Io ny fantatra nandritry ny valandrezaka mpanao gazety izay nikarakaraina tetsy amin'ny hôtel Ibis izay etsy Akorondrano io tolakandro. Fototra izany krizy vaovao izany ho ity fikambanana ity ny tsy fandraisany Ankolafy Ravalomanananjara amin'izany no ny fanolehana ny kandidany. Raha teroso amin'ny fifidianana mangarahara iarahana ary ekenyndretra tokoa hoy hatrany Andriamatoa Rakotomanana Mano dia tokony isy andray anjara ny Ankolafy Ravalomanana. Tsy azo hidovirana tokoa mantsy ny herinyity Ankolafy ity hoy izy eo amin'ny sehatra pôlitika ary tsy azo tsinotsiniaviny izany raha ty hivoaka amin'ny krizy sy hampandroso ny firenena. Ankehitriny dia miandry ny valan'ny fihaonana teo amin'ny filoha teo aloha Andriamatoa Ravalomanana Marika sy ny filohan'ny délégation SADC Andriamatoa Roakim Tshisanao ny fikambanana Terre de Progrès Madagasikara.